Mandrakariva no anolorana ny teny fiarabana sy fiararitso ho anao izay manaraka ity fandarina zany malaza ity. Aleo iresakitsika ny amin'ny fanamby izay nataon'Andriamatoa Iany Rajoelina fa ho vitainy mialohan'ny farantaona ary nentiny tao anatin'ny tetikasa lehibe ho an'ny vahoaka malagasy dia ilay lalambe mikodana na autoroute. Vao nitondra ity tetikasa ity Rajoelina dia fanapoziny rehetra ny amin'ny hoe resabe tsy ho tafavoaka io. Saingy rehefa miresaka amin'izany tamin'ireo tambajotra sosialy na tamin'ny Haino Amanjery moa dia nampangainy ny mpanohana ny fitondram-panjakana ho tozoro afara na hoe manohatra botolo ny mpanohatra na ihany koa tsy mazaka ny fotodrafitrasa izay ataony fitondram-panjakana na hoe tsy mbola nisy nanao andao anatin'ny firy-taona izany fotodrafitrasa lehibe izany ka mety alahelo ny an'ny mpanohatra ny amin'ny hoe raha vita na ihany koa raha nomboka izany. Eny, navela hirediredy araka ny fomba fanohanana ny fitondram-panjakana ny mpanohana fitondram-panjakana satria izay moa no mampanohana azy ireo. Tsy maintsy mijery ny côté positif, izany hoe tsy maintsy mijery ny lafiny miabo ho an'ny mpanohana ny fitondram-panjakana makaty amin'ny fanoherana. De mandeha ny fandeha-miantsaina, mandeha ihany koa ny fanadroadrona reo izay mahita ny tsy fetezan'iny fotodrafitrasa iny. Mandeha ihany koa ny filazana ny amina hoe tsy mbola nisy navita ny filohan'ny repoblika tao anatin'izay enimpolo-taona izay. Eny tokoa raha ohatra ka lalambe mikodana zany no ho vitan'Andriamatoa Iany Rajoelina ao anatin'ny mandany dia marina ny azy satria mbola tsy nisy mpitondra na havita autoroute. Na dia efa nisy aza ny fanomanana izany tetikasa lehibe izany tamin'ny andron'Andriamatoa Dider Ratsiraka, tamin'ny andron'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Tsy mampaninona no miresaka an'izany kanefa kosa ny eken'ny rehetra amin'ny mahateknisiana ny amin'ny hoe tsy mora anefa no mamaky izany lalambe mikodana izany noho ny hoe mitety tambary, mitety tanety, mitety avoana sy tenimbohatra izany lalana izany ka tsy maintsy mila ifampidiana ho an'ny vahoaka malagasy. Ny halavan'ny raha teo koa any amin'ny 100 kilometatra no any. Dikan'izany na dia teo aza ny hafanampo ho an'ny mpitondra ny fandimby hanao ny lalambe mikodana dia tsy maintsy nametraka tsara ny amin'ny hoe aiza ny tombontsoa ny vahoaka ary aiza ny tsy hapotika reo fiariana rehetra lalovan'izany lalambe mikodana zany. Zay le fahaizana mitsinjo lavitra, fahaizana mitantana ihany koa ka tsy maintsy mandanjalanja ny fanapahan-kevitra raisina sy izay mety ho fiatraikany any aoriana any. Anton-javatra rehetra nisy ny fandaminana ara-teknika mialohan'ny hanatanterahana fotodrafitrasa lehibe zany. Ka raha miresakitsika ohatra hoe fotodrafitrasa an-dalana satria hanao nouvelle construction dia tsy maintsy mametraka an'izay hoe étude d'impact environnemental izany. Zany manko no miantoka ny asa rehetra ho tanterahana sy ny fiantraikany any aoriana any. Kanefa tsy nanao an'izany moa ilay fitondram-panjakana fa avy hatrany dia nanatanteraka ny fametrahana vato fototra ary rehefa nanatanteraka vato fototra dia nampanantena ilay filohan'ny repoblika fa havita 20 kilometatra mialohan'ny farantaona 2024. Efa manasaka ny taona 2024 isika izao ary miditra amin'ny embolana faharoa kanefa mbola tsy tody sy tsy hita soritra ny amin'ny hoe 4 kilometatra marina moa ny efa vita ny fitondram-panjakana amin'izany lalambe mikodana izany. Taoriny ny fametrahana vato fototra iny dia ny roso avy hatrany tany fanotofana tany mbary ny orinasa izay voatondro fa nahazo izany tsenan'asa izany. Teo koa aloha dia efa adevitra lehibe ny amin'ny hoe ahoana no fomba nahazahoany ilay orinasa samy kreta ezipsiana ity tsenan'asa ity eo amin'ny pitsopitsony araka ny famomezana tsenan'asa eo amin'ny tsenam-bary-panjakana izany adevitra resahantsika izany. Adevitra tena saika tsy nety vita izany ary adevitra ihany koa nanokatra mason'ireo teknisianina marobe izay misehatra amin'ny fotodrafitrasa tahaka izao indrindra amin'ny tsenam-bary-panjakana. Fa io moa ny fitondram-panjakana dia manao andehitrezana hatrany ny amin'ny fomba heveriny fa hitantanana amin'ny fomba firenena ka rehefa fanapahan-kevitra tiany ho raisina dia any mandray an'izany amin'ny alalan'ireo pitsopitson-dalàna samihafa apedipediny ao mba hahafahany milaza sy mampanaiky ho an'ny rehetra fa manara-dalàna izany fanapahan-kevitra raisiny izany. Fa tsy nahafaly an'ireo vahoaka izay nandalovan'ity ranotany natototra tamin'ny tambary sy ny
tanimbolon'izy ireo ity izany fihetsika nataon'ny fitondram-panjakana izany. De arahantsika indray ireo fitaraina ny vahoaka tany amin'izany fokotany Ambolo komina Talata Volonondry izany, ny aminy hoe tsy mbola voaonitra izahay sy ny amina hoe tsy misy akory ny fifampiresahana sy mba fifampidinidiniana aminay mialohany nantofana izany tanimbary sy tambolona izany, kanefa mbola ao anatiny ny asa zay tena fatao zay mba ahafahana mamelo tena sy mba ahafahanay mihinan-kanina. Karazan'ny fandribana ankolaka ny fihetsika nataony ny tompon'andraiki-panjakana nampaniraka an'ireo teknisianina maro samihafa, indrindra ilay orinasa Egyptiana nanao fanotofana ny tany Tatsa. Arahantsika indray izany. Tonga zany izy tonga tao zao bulldozer tonga de tsindrominao le tanin'olona, le tany tany le olona tsy tonga le tompony, tonga de efa tsotofanao le tanin'olona, tsy misy olona hoe tiana iry na ankiray fa tonga de tsotofanao fotsiny le tanin'olona. Inona raha taratasy amboarinao efa tonga ny mpanototra efa zany ohatra zay zao zany de zéro ariary anao. Tamin'ny voalohany mantsy dia natsoina teny amin'ny commune le tena pokon'olona ihany, dia natsoina teny nilazana an'ileo hoe voakasika an'le lalana ety aminareo fa mbola misy teknisianina hafa tsy nametraka fanontaniana maromaro zay. Dia ozy izy hoe mbola ho avy ny teknisianina isan-karazany amaly anareo, ny domaine, ny environnement, ny ohatra zany. Dia tiako moa zany nanao an'le hoe ny mampalahelo ny tetikasan'ny président voadona foana, midona amin'ny olona foana isaky ny manao tetikasa, satria nahoana tsy tsara le étude ataon'le olona fa maika fotsiny. Dia rehefa tena mandela izy dia mifanena amin'le fanoherany olona le tetikasa zany. Dia mampalahelo foana le président am'izay tratra le fanoherana foana ataon'ny olona. Dia zay no nahatongany hoe tokony mba ho vita tsara mihitsy ny étude zay vao manomboka le asa. Fanoherana ny zavatra vita koa tokony mba fatao malakilaky ihany hoe vita meloha aloha, vita amin'ny fanoherana vao marika tsara aloha hoe eto ny piqué no mitsatoka, reo zany ny tany tratran'le tetikasa, satria efa mety ho hitan'ny mitopony ho hitan'ny domaine le hoe reto ny tany voakasika, dia mba manamora manafaingina le fikarakarana famerenana zavatr'olona fa tsy le olona no sahirana, satria le piqué ny anahy zao tamin'ny voalohany hoe tany atapy-tanety tany vetivety lasa tia tanimbary, dia zao zany mbola nahendrera hoe misila ndray le piqué. Dia zay zany tsara hoe tena aiza marina le piqué no mitsatoka mbola azo afindra ihany ve, satria ny gouverneur raha nanontany anay dia hoe raha eto Ambolo izy no atsatoka le no akisaka kely le izy mety ho tamatavitra ny tonga le rotoroute fa lasany full point. Dia gaga ihany zay hoe ahoana ety Ambolo hoe na isaka kely ohatsy dia ana lasany full point le izy, ohatra mahagaga ihany. Zay aloha mba nianatra ihany hoe raha linina mahitsy no akisaka anao ety Ambolony dia mikisaka ny any amin'ny farany, fa io lalana mbola afaka milokolaka. Nangataka tamin'io zay mba hoe aloha hiala maximum amin'ny fanotokona tanimbary le izy Tsy manomboka ny fitondram-panjakana akory le vahoaka fa rehefa miolona le zavatra be atao dia tokony efa hoe miolona amin'ity fa mandaro ohatrany hoe misy fanodonana amin'le olona amin'le anina dia tsy mitompona le sain'le vahoaka fa misy ambadimbadika le fandeha le zavatra, ka izay tokony mba ilainay hoe mba alao mba hitompona le zavatra be atao, satria efa miaraka amin'ny travaux sy tamby an-dakivaratra mivadika anay le piqué fa hoe epita ena tsy mipita karazany. Ny anay zao tanimbary aloha tonga dia voakeka le tanimbary, tsy afaka ny amiko tony nikety vao voako. Dia apetraka aminareo fitondramahiny fa ny fandrinihana izay zavatra izay. Zay nikety tonga dia aketaka ty nikety fa efa ao anatin'ny efa voaomboka maty le kety. Za zao tanimbary novidiko 10 000 tratran'izao tetikasa zao, ho fao anatiny mihitsy misy vary maniry io novidianako amin'izay tamin'ny 2018 10 millions ny mètre carré 10 000. Dia mangataka izay mba tsy hitovy ny vidin'ny tanety sy ny tanimbary fa manatombo vidy ny tanimbary. Meko anareo 10 millions anaty acte de vente zany, mazava tsara mihitsy. Fa raha ohatra hoe vola tsy tokony omeny anay koa no hoe anina ngamba tsy dia mety loatra, dia ny angatahako amintsika vahoaka tena resaky ny inona ny hevitritsika, satria tia ny tantara ho lava be.
mbola natanao tornité tamin'ny andro ny dadabe tsy ho vita fa mbolohan'ny pitarany sasany akampiraitapo aminy sy mimpandovo raha tonga ny 3 za re mangataka andaotsika angataka hijanona aloha le tsika tsy hanoana an'le asa hijanona aloha reo travaux miasa reo a fa alohatsika hanao an'le taratasy momba an'le tany a vita mazava le izy a voaray vola tohizy ny asa mangataka zay mba hijanona mandromba tonga ny 3 iza no afaka ny eno ireny fitarainany reny tsy maintsy mpitondra fanjakana apetratsika amin'ny fantaniana amin'ity androany ity ny amin'ny hoe efa voaonitra ary ve reo tatsara eo ary raha toa ka tsy vita ny lalana ahoana ny fomba hamerenana ny tatsah indray ny fananana ka mba hahafahany aloha manao asa indray eo amin'izany tany zay a namboleny sy noajariny ataonany maro izany ary mampidibola sy mampinakanina azy fa ingaro Roland Ratsiraka tamin'ny fandarina manokana dia samy teny mihitsy ny amin'ny hoe lainga sy fitaka ity resaka autoroute ity famoam-bola tsy toko tsy foroana no natao tamin'ny kitapom-bola mpanjakana ary tetika hikaroam-bola hiatrehana fifidianana hoy Andriamatoa Roland Ratsiraka raha tsika avetrany izany azadino fa 300 milliards d'ariary avy amin'ny kitapo-bola mpanjakana ny voaka nalefa amin'ny autoroute io 300 milliards d'ariary zany eo amin'ny 70 millions de dollars eo zany vola tsy toko tsy foroana zany dia ozy menimeniko hoe henoko le olona mitabataba henoko le olona mitabataba mba handeha any mba tsy teniteny foana eny koa raha joela miteny hoe io fa mandeha ny autoroute dia satria izy zany micommuniqué mandeha ny autoroute dia adin'olona fa mipotehany tanteraka RN2 adin'olona fa potika tanteraka ny RN4 adin'olona fa potika tanteraka koa ny route nationale sasany donc olana zay donc zany nandeha tany dia rehefa nandeha tany zany nahita hoe niraisin'olona maro ary mbola tsisy étude momba n'io lalana io nivoaka nahita étude nareo mpanao gazety tsisy étude io tsisy permis environnemental nahita permis environnemental nareo tsisy permis environnemental tsisy financement akoatran'io 300 milliards io zay vola navoaka tamin'ny trésor zay avoaka dia azoko le zavatra izy ty ho avy vola avoaka fotsiny satria ho avy amin'ny fifidianana mazava be ny teny koa fa tsy ho an'le lalana dia modio le égyptianina dia niady tamin'ny ministre d'ailleurs izy il y a 3 jours nandalo tamin'ny ministre ony dia nifamaly teo satria hitan'le ministre hoe tsy mandeha milony nga le asa satria le vola mety tsy nandeha an'le égyptianina fa nandeha nitoerakafa donc zany tiako tenina hoe mandainga ny rajoel izy miteny hoe alohan'ny farany taona izy vita 80 km raha mahavita 20 km io hatramin'ny farany taona navita izy zany tsy 80 fa 8 azadiny fa telo taona nanaovana 20 km io rocade io telo taona dia ty zany 300 milliards d'ariary ny payena indray mandeha rehefa manao projet ngeza za zao efa nanao RN9 ohatra dia dineniko aminao fa RN9 misy olona 2 arivo tsy maintsy nasorona tamin'ny toerany tsy manomboka ny lalana tsy mahazo manomboka lalana zany raha tsy voalohaloha ny volan'le olona reo le mipetraka amin'ny emprise raha tsy le olona ny totofana tanibary reo zany nahazo vola lalàna velona zany raha tsy voaloha ary raha tsy voaloha tsy mahazo permis environnemental dia manam-porofo izao zava-misy izao fa hitoeran'ny fitakasilainga amin'ny fitondram-panjakana manam-porofo ihany koa fa tena manao tetika hahazoam-bola fotsiny izany fahefam-panjakana izany ka na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona ary na amin'ny sehatra aiza tsy fidianana toerana tsy fidianana orinasa tsy fidianana lafim-pandrarana samihafa ka hahitany ny fitondram-panjakana hirika vola dia ataon'izy ireo avokoa tsy gaga sika raha ohatra ka potika ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao ary tsy gaga sika raha ohatra ka amin'izao toerana izao no toerana ratsy misy amin'ny Madagasikara satria ny mpitondra fanjakana zay tokony hiaro izany hoe endriky ny famoam-bola na orthodoxie financière izany sy hoe ho sarotiny amin'ny volam-panjakana volam-bahoaka no manao fandrobarobana amin'ny endriny tahaka izao araka ny nambarany solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tany Tomasina voalohany izany samy manaraka indray tsika ary dia samy mijery ny toy ny tantara hoe makaiza sy makaiza ho vita sa tsy ho vita ary inona indray ny valibotana avy any amin'ny fitondram-panjakana momba ity lalam-be mikodana na autoroute tsy vita ity zany zava-misy zany malaza makasitraka tompokolahy makatelina tompoko vavy